Mbola miasa be nga lahy? Ah, mandamindamina kely sisa fa ahoana? Ary mipetraha lesy vina ary ty mijajirika be ty ah! Somary maika lesy e! Fa saika haniraka kely an'lah fotsiny aho Rapoinsy. Haniraka kely? Ny amin'inona io? Maka an'le boisson irevena radem letsy e! Ao amin'ny Jeneraly ilay izy no alaina mantsy. Lalana mankany aminay ihany io. Hay ve e! Tsisy bedy izany raha zavatra zakako ka! Sady reverahana koa ilay izy dia tsy quoi! Sûr lesy e! Ary reto, reto ny vola frais taxi itondran'lah azy. Izany hoe mavesatra be izany raha azoko tsara? K'efa hoe revy fa le ty koa. Rehefa akaikikaiky ialahy dia tsoa fotsiny aho dia mivoaka manampy an'lah mitohana azy ao an-trano. Okay Deba a! Raikitra izany e! Dia tongava soa lesy ny rahampitso izany a! Zay letsy fa hiala aho aloha an! Misaotra amin'ny fanampiana letsy e! Sur lesy Rasedera a! Misaotra koa amin'ilay revy milay e! Oay! Saika adinoko. Mba mila tonga maraindray lah a! Mba alohan'ny fahatongavan'ny daholobe. Ssss haiko lesy zany ralina a! Na tsy niteny aza ialahy dia tonga aloha foana ray anona rehefa misy resaka toaka izany e! Zay zany e! Aiza e, Paoly ty e! Be sipa marina ve aloha any e? Le, ty koa letsy. Any lah mahita azy e! Sûr! Miandalana lah ary e! Mino aho fa tsy fivorian'ny SLK kosa ny any a! Inona izany? Sampana lehilahy kristianina ko. Mila sipa ny bandy a! Mazotoa ialahy dia radem fa tsy. Ok lesy e! Jereo ndry nge ry bandy milahatra taxi be ry e! Tazako mintsy io. Jereo ty izy fa tsy mitsahatra mijery an-dry. Mody miondrika kely dia avy eo mijery tsara indray. Hitako eto fa manao câlin be pro max amin-dry izao ny ao an-tsain'io ao. Miampy bisous bisous be tsy mantosa. Dre, hum, aza marikoriko hoa. Sady eo dia mody ahilika aty amiko eo nefa hita fa ndry no jerijerena eo. Nen nen nen, aza saro-kenatra hoa. Maso roa mitily tsara ndry izao no hitako eo. Tiako tsara ange e! Ehe! Inona ary ity ataon-dry ity? Fa za maninona e? Tsy mba mahay mifosa mihitsy. Aza mivandravandra be any akia a! Saro-piaro an! Iny fa lasa anie ndry. Miditra ao anatin'ilay taxi-be. Dia io indray. Jereo ange ity ataony e! Nahazo sisiny dia nosokafany mihitsy ilay fitaratra hitazanany an-dry. Mba mahalala aho an-dry menatr'olona finaritra e! Fa za maninona foana e! Ka efa hoe aza mijerijery any intsony hoa. Ety e! Sady efa iny koa ny ankizy-ndry fa tapy. Ah, tena azafady ry zareo fa tsy navela an'ilay sola aloha be iny nivoaka mihitsy aho raha tsy vita daholo ny compte rehetra. Fa nga nisy nikorontana? Ah ka. Ah ka, tsy hoe nisy nikorontana fa noho ilay zanaka congé rahampitso dia izay no antony. Sady mbola nisy zavatra nampanaoviko an'i Rayanne koa e. Mino aho fa tadidinareo ilay rahampitso e. Hum. Tsingerin-taona nahaterahan'i malalako ve dia ho adinoko e. Ao bisous mihitsy aloha. Mouah. Ee, tsy hitanjiry tompoko ny nanekeko niandry an'i Sedera teto. Sedera ihany io misintona lakolosy io. Aa. Dia sintono tsara eo ny lakolosinareo izany fa aleo aho handeha. Ouch! Bus iraisana ihany ve ki dia maninona raha miaraka? Ka za mbola misy fotoana amin'ny olona fa adinoko ny tena ndry an'izay teo. Mbola ho any Ambohijatovo aho dia atsy ambony atsy aho vao haka bus. Hay, izay ary akia fa ny câlin-ko aloha e! Ndry kosa izany tsy eo ary e! Bye bye! Ny ahy fandraisan-tanana ihany dia ampy e! Bye Diary! Dia aza adino ny mitondra cadeau ho ahy rahampitso a! Tsy adinoko ka! Aza matahotra ianao. Izay fa veloma nareo, maika koa aho. Rahampitso akia, bye ndry! Nahazaka bandy tany zao iny dia izay no mahamaika azy iny fa hitako eto a! Angamba. Na koa hoe hijery fanomezana homena anao rahampitso dia aleony mandeha irery. Ie, mety hoe izay koa aloha e! Hum, fa aleo amin'izay mamonjy filaharana bus fa variana teto fotsiny tsika. Eny marina, ndao ary! Dry! Fa maninona? Sedera, manaiky aho. Ao ary e, atsofohy amin'ny tanandry ity peratra ity e. Eo. An, oay. Sedera, miandry anao ange aho e. Toa ilaozanao mitanondrika indray. Andriamanitra ô, vonjeo re olona fa nidaraboka tampoka malalako a. Ampio aho hanaitra azy ry reto a. Sedera a. Sedera hoa! Ao aloha alana ny kirarony e! Mbola ety ry Sedera a! Mifohaza be soaza be sy mahotra ila! Sedera! Sedera! Aza manina raha tonga dia entina dokotera aloha izy sao maninomanino eo e! Dia aza tangoronana be koa ry reto fa tsy mahazo rivotra mihitsy izy dia vao mainka tsy mety a! Ao mixana daholo aloha! Tena miha mangatsiaka ange ny vatan'izany e! Sedera! Sedera hoa! F'inona ary nahazo anao tampoka teo e? Sedera! An! Maty ve? Maty Sedera? Tsia! Tsy mino an'izany aho e! Tsy mino aho! Tsy maty izany malalako fa mandainga nareo! I Sedera! Ok akia izay Rafaka a! Ok izay! Mitsangàna ndry fa aza mandohalika ohatran'io! Tsy zakako akia ry Diary a! Tsy tantiko izao! Fa tena ahoana loatra re? Ok izay akia Ravaka a! Mahereza ndry! Mbay ianao a! Mbay! Inona ary ity ataon-dry ity? Aza asaina mikitikitika mihitsy io tanana mpamosavy io! Ndehana mandeha any! Allez! Lasa hoa mandeha any! Ravaka a! Fa za nanao inona anao e? Ny anarako aza tonontonony any mihitsy ry le mpamadika mpamono olona tsy vanona ity a! Aa, ok akia izay a! Ndehana aloha ianao mivoaka ny hopitaly mihitsy Rayan a! Le! Ok izay e! Ok izay fa efa lasa izy! Sahano ve akia? Tena tsy vanona, tsy vanona e! Sedera! Diary a! Ok izay e! Efa izay no anjarany fa tsisy azontsika atao intsony e! Le namako ry Neny a! Le namako! Hotsa tanteraka ny foko nahita azy namena mafy tsy nety niala teo amin'ny vata-mangatsiaka ny sedera. Eny e, normal be izany amin'ny maha olon-tiany azy e! Fa na izany aza tsy azon-dry atao ny mitomany ohatran'izao ataon-dry izao eo imasony. Vao mainka izany manampy trotraka ny alahelony. Efa niezaka be aho nitazona ny ranomasoko tany ry Neny a! Tsy zakako intsony nefa dia izay no nahatonga ahy tsy maintsy nody. Intelo torana ange ravaka hatramin'ny nialako tany e! Rehefa nahatsiaro tena anefa izy dia miverina eo amin'ny sedera. Dia miverina torana indray. Ilay kibon'i sedera mibotsina be milipoaka tena hitako tsy tanty ny mijery azy. Aoka ho ahy izay! Aza mitanisa an'izany intsony ianao. Eo mipetraha eo ambony fandriana eto fa Za aloha kara mangatsiaka ho sotroinao an! Vetivety fotsiny aho. Aiza e? Io nitsindriako an'ilay tavoahangy io ny vidin'ilay BX roa sy ilay salade de miso teo ry Ben a! Za lasa. Ary aleo henjehina haingana avy eo fa iny lasa iny ka. Ravaka! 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 Inona ary ity mody fanina be ity e? Fa anananao zo avy aiza moa manonontonona ny anarako ety an-tsena ety? Oay! Azafady raha nahatezitra anao, tena azafady. Ity tanana mpamosavy zatra mandrairay ity ho'a mba hitany fa maharikoriko. Andray kosa letia e! Na dia hoe manilika ny tanako kosa aza ve kay dia lazaina fa mpamosavy le bandy a! Keka fa mpamosavy ry anona a! Mpamosavy! Henon'i anona tsara izany e! Fa impiry hanazava aminao ary aho vao hino ianao hoe tsisy idirako izany ny nahafaty an'i Sedera e! Mba akama be akoho nge le ry iny e! Akama akama. Namana mpiatsara velatsihy tsy vanona sady mpamono olona. Ianao indray aloha ry le devoly latsaka tany ity dia tsy hamelako raha tsy migadra a! Sao dia nihevitra fa vitavita mora ny namono an'olo tiako? Ety e! Fa ianao ve izany dia tsy mino izay lazaiko mihitsy e? Ivavahako mafy mihitsy izay namono azy mba hisehoany sy hanangarany ary kendakendainy. Ary mbay fa aza mibahambahana. Tena nitaominy mafy be aho dia lasa izany reto nanandeha. Ianao indray aloha dia tsy hamelako raha tsy azoko e. Ny ahy rehefa izay dia izay, tsy maintsy azoko ianao. Point. Aa! Aa! Aza manatona ahy! Aa hoa! Miesora any! Oay! Ahay nofy e! Tena nofy ratsy marina! Zany raha tsy tafapetraka mihitsy aho! Vao amin'ny iray maraina izao. Aleo aloha mitsangana eto ambony fandriana eto dia hisotro rano ao an-dakozia mihitsy ka. Tena tsapako maina hatramin'ny tendako tamin'ilay nofy teo. Ohatray marina? Ny masoko ve no misy fahavoazana sa mbola manofy aho? Ohatran'ny hoe misy alikaola mijoro izany eo ambadiky ny rideau mankao an-dakozia io. Alikaola mijoro be. Mitady alaka hahita. Oay, misy olona, misy olona miteny sady manakoako be eran'ny trano. Dia, dia, dia inona ny ataoko re e? Ary lasa aiza ilay aloka teo fa toa nanjavona? Tena kôzy raha mba sahy makao an-dakozia ao aho fa aleoko miverina any ambony fandriana ka. Aleo hidiana mihitsy ity varavaran'ny efitra ity. Zay. Dia aleo makeo am-pandriana amin'izay. Tsy te hifampiatsara velatsihy amin'i Rayan akia dia naleoko nametraka démission a. Andray akia ry Ravaka, aia kosa ve akia ny Landry amin'ny asa ohatr'izany? Ka tsy mahalala olon-dratsy ankoatran'iny lehilahy tsy vanona matesa faingana iny aho e! Hitandre tsara ny fihetsiny tamin'iny anniversaire-n'i Sedera iny. Eny e, haiko tsara ny eritreritry ndry. Nefa mba tadidin-dry koa ve ny fihetsiny tamin'i Sedera ilay nikapoka tamin'iny? Na ny havan'i Sedera aza nahavita nijery fotsiny fa Rayana no tena nikoropaka sy niala nenina mba hiverenan'ny ainy. Shh! Film fotsiny ireny amiko e! Ny fantatro dia izy irery ihany no nahavita namono ny malalako ka tsy hamelako raha tsy manefa ny saziny. Tsy hitako koa nge izay arovarovan-dry an'iny eo e! Tsy hoe miaro azy aho fa malahelo hoe tsy dia hifankahita amin-dry intsony izany. Atao ahoana e? Izay ilay fiainana. Vokatry ny fisomparan'olona daholo izao. Aa! Haka ndry hanao shopping no nankanesako aty raha manam-potoana ndry e! Sady mba tiako hanarina ry koa ndry fa tsy hihiboka alahelo ato aminareo ato foana. Hum! Hevitra avy any amin'ny neninay tao ambany tao indray izao izany dia mody hoe. Ka tsy zaka mihitsy hono mijery an-dry manjedoka lava mihidy ato an'efitranon-dry ato. Dia zarany koa aza nahita an-dry nandalo hitarainana ô! Miomàna dia ndao fa tsy. Za ange ki tena kamo hivoaka any ivelany any e! I raha nametsena aza efa tena terena fotsiny. Ko raha tsy gadra akia ko a! Zay fa ao ambany aho miandry an-dry raha menatra hisolo akanjo eo imasoko ndry. Hiera amin'ny neninareo aho aloha hoe harivariva mihitsy tsika vao tafaverina. Fa mbola ho aiza koa? Aa, aza be fanontaniana fa miomàna fotsiny dia izay e! Ary haingana! Tena tsy mahita tory mihitsy aho letia e. Efa amin'ny folo sy fefany alina izao nefa mbola any amin'ilay zavatra hafahafa omaly iny foana ny saiko. Tany am-piasana ary aho bedy mihitsy fa hoe variana be hono. Ny kandra tsy nandeha tamin'izay laoniny. Oay! Adinoko koa kay ny nanidy ilay varavarana tao ambadika tao fa efa diso variana loatra aho. Tsy maintsy hoe hitsangana eto ambony fandriana indray izany. Hum. Tena adinoko marina ny nanidy an'ity ka. Soa ihany fa tsy mbola natory dia henoko ny fisokafany teo. Raha tsy izay dia noararaotin'ny mpangalatra tato aho. Sahy. Efa mihidy tsara fa aleo miverina midasika amin'izay e. Forcena akipy ny maso fa aizany tsy hahita tory eo e. Ohatray le ty e. Toa tsy tonga eo am-pandriana akory aho dia ohatran'ny misokatra indray izany varavarana izany. Sa ve ny sofiko no mamorona amin'ilay izaho tsy mahita tory? Andraso hoe jereko. Oay, tena io. Misokatra ilay varavarana vao nidiako teo. Fa ahoana koa ary izany e? Sa ve tsy tafiditra tao anatin'ilay lavaka tokony hisy azy ilay karetsaka? Dia ilay lakile koa mety tsy nahodiko tsara amin'ilay za maika tory e! Mety ho izay marina fa andraso hiverenana hidiana rangaha a! Zay! Mihidy tsara kosa izay e! Ary aleo mamonjy fandriana amin'izay. Tena tsy normal kosa izao ka. Namindra indroa fotsiny aho dia nisokatra indray ilay varavarana. Tena tsy te hitodika any aoriana koa anefa misy alikaola tazako io vao miroirana kely fotsiny aho. Fa ialahy ve tsy bandy e? Aa fa fa iza izany e? Aiza ary izy izany e? Za ve dia tsy tadidy an'i lasa any? Tena tsy vaovao amiko ilay feo na dia hoe Manakoako be mila havaky ny ampongan-tsofiko aza. Ndraso hoe hiodonako moramora dia jerena izay ao aorianako ao. Aiza? Aiza fa tsy misy n'iza n'iza izany eo e! Mazava ho azy fa hery tsy hita maso. Matotoa. Tena matotoa mihitsy e. Dia ho sanatria ve ka Ie. Sedera a! Fa elah ve zany manadala isak'alina izany e? Hay tadidin'lah ihany ah! Namana mpamadika tsy vanona! Tena mifona lesy ah! Mifona amin'lah Sedera ah! Satria mory le mifona dia vitan'izany fotsiny izy ity ô! Ka efa tsisy hevitra intsony ange lesy e! Inona intsony ny azoko atao eo? Oay! Lasa ve? Tena lasa fa tsy namaly intsony. Tena tora-tsemboky ny tahotra mihitsy aho marina. Tsy re ilay varavarana fa niverina nihidy ho azy. Mazava izao fa ady velon'i Sedera no miseho amiko e. Dia inona ny ataoko nefa? Mangatsiaka be koa izany. Lasa hizara ny lambako teo. Miraikitra be mila tsy hisokatra koa ange ny masoko e. Ah! Andriamanitra ô! Fa, fa, fa izy io mipetraka eo an-tongom-pandrianako io. Iny tazominy eny an-tanany iny kay ny lambako. Hitako moa aho niezaka nitsapatsapa eran'ny fandriana fa tsy nahatsapa an'ilay izy mihitsy. Fa, fa izy io! Izy io aho! Za ihany ravaka. Ah, za iza? Io, io, io fa mitodika. Oay, toa lohany fotsiny ange izany mihodina izany e. Ah, ah, folaka, miolana, matahotra fa, fa toa. Sedera. Ilay labozia tonga dia ataovy folo azafady. Ie. Reto ary mety tsy ho ampy indray andro akory ko. Raha zakan'ny tsena koa ny mividy rano dia natao fa hainareo ihany e. Misaotra. Izay kosa angamba fa aleo mody amin'izay. Mino aho fa tsy hisy adino intsony kosa e. Otry. Fa tsy ilay tsisy ilana azy iny indray ve io mijoro eo aloha eo io? Shh! Aleo hiampitako rangahy fa na ny mahita ny tavany aza maharikoriko. Ravaka a! Ravaka a! Andraso vetivety moa e! Le, tia finina foana ny anao e! Efa impiry miteny anao moa aho fa tsy tia anao mandrakizay na handadilady hilelaka ny lavakoriko aza ianao. Ravaka a! Tsy resa-pitiavana intsony mihitsy no nakako permission hitadiavako anao aty. Je te jure fa tsy hanao izay hampahatezitra anao intsony aho. Fa izao ataonao izao mahafaly ahy an! Tokony hahafaly ahy izao. Ka mba henoy vetivety moa ahy e! Tadidio tsara fa ny marina tsy mba maty ry le mampiteniteny foana ity a! Ary mba ianao amin'ny lalako. Aa! Dimy minitra fotsiny ny angatahako aminao Ravaka a! Le tanana mitazotazona hoa azafady a! Sao dia hitsoko vonjy eo vao hanenina. Ka mba henoy vetivety aho a! Resaka momba an'i Sedera ange no resahako aminao e! Maninona tsara? Hivaky amiko amin'izay izany fa ianao no namono azy e! Tsy aleo tonga dia any amin'ny birao an'ny polisy tsika no mandeha raha izany? Ah ka, tsy izany mihitsy fa tonga hifona aminao aho Rava ka. Tsapako fa tsy nety ny nataoko e. Hay kosa. Hum. Mifona aminao aho tamin'ireny nanadalako anao taloha ireny e. Eny na ny taty aoriana nahafaty an'i Sedera koa aza dia ifonako e. Haiko fa tena tsy nety ny nataoko. Ary miniana aminao aho fa tsy hamerina an'izany intsony. Be cinéma ato. Mba mody tonga saina hono ny mpamosavy. Hitako eto fa nanangaran'i Sedera angamba dia midodododo miantso vonjy aty amiko aty. Ereto any nenao fa raha za tsy hamela anao n'oviana na oviana izany. Efa tsapako ny fahadisoako Ravaka ka mamelà moa aho. Tsy hamela anao izany aho ah! Mazava? Ravaka ah! Diso tia anao loatra ange aho ka tsy niraharaha ny finamanana intsony e! Nanan-danja tamiko kokoa ny fitiavako anao. Efa manenina tanteraka anefa amin'izao ka mifona akia. Dia neny sedera nalatsakao ahoana? Averiko aminao foana fa tsy hamela anao na oviana aho. Ary izaho mihitsy no handetika anao any amin'ny lavaka lalina indrindra rehefa azoko ny porofo. Izay fa mba tany amin'izay e! Ravaka a! Henoy aloha aho ah! Araraoty aloha ny fotoana mbola ahafahanao miriorio. Manomboka izao kosa anefa dia tandremo ny fanakanana ety an-dalana ohatr'izao raha tsy te hitombo ny sazy an! Ary mbay ity tanana! Sady tsy vitan'ny mahavoa izany rasipa fa mbola tsy mahazo resaka ihany koa. Eh ty e! Tafatsabaka anaty film horreur tanteraka ty. Shh! Diary! Diary a! Vetivety aloha ry Neny a! Haingana ianao fa miandry anao anie ny vilia avy nanantsika teo e! Maika hatory! Ho avy e! Mandreraka koa ity mbola hanasa vilia ity ka. Ny aiko nefa izany efa kely. Otri. Ato ihany kay neny fa aleo aho hatory ka. Sady efa ho vitan'i neny izy izany. Za zany tena reraka be. Fa inona ity mahazo an-dry tato ato ity e? Tsy azoko. Renin-dry nge ary diary e. Ohatray, dia maninona? Poritra be ato eo dia mipipy raha izay no tiany eny anontaniana e. Hum, poritra sa nandoa? Hum. Afeno foana e! Fa manafina inona amin'i Neny ary aho e? Efa mba teo amin'ny toeran-dry koa ange aho taloha e! Haiko tsara io mahazo an-dry mihoaka lava io. An? Neny? Mbola hanafina ihany? Fantatr'i Neny ve izany hoe. Iza ny rainy? An? Iza hoa ny rainy? Rahoviana no ho avy ety an-trano? Tsy te haheno kosa aloha hoe ny lalana nahasolafaka ihany no mbola nizoran-dry a! Efa mba nananatra tsara hatramin'izay. Tena mifona ry Neny a! Mifona aho. Diary. Tsy nahatandrin-tena fa mifona. Mamelà ny heloko. Hum, vory Diary a! Mba nosainin-dry ve no avin-dry e? Amin'izay afenina ohatran'ny inona nefa efa izany no mahazo. Fa dia nahoana loatra ry Diary a? Tsy efa niteny an-dry foana moa aho? Ka voafitany ange aho e! Izy nefa tena tiako. Voafitany? Tena moramora amin-dry ery izy izany an! Ka tsy hitako tsinona ze atao. Sendra ze lehilahy tsy vanona ary nefa mifona aho. Dia aiza anefa izany lehilahy izany? Tsy hitako intsony ze misy azy. Han! Dia za koa izany ny adidin-dry raha izany. Tandremo ange manaonao foana any e! Miteny aho izay. Dia ahoana izany no ataoko? Miteraka dia miaritra ny vavan'ny olona sy ny tondro molotra ary ny esoeso teny manomboka izao. Mila mizaka rehefa tsy nahay nitandrina. Ary lasa ndry matory ihany fa mankarary an-doha na ny mahita ndry eo aza. Neny a! Lasa hoa aloha raha ny fahendrena nampianarina ndry an! Be dia be nefa izao no nataon-dry. Azafady tompoko. Mba grave koa ilay nofiko tamin'ny alina iny an. Ohatry ny hoe tena niainana ireny mihitsy ilay izy. Ny saiko koa moa isak'alina izao dia any amin'ny sedera foana. Aiza no tsy hanofy azy. Tadidiko tsara mihitsy ilay lohany nihodina niolana tamin'ny vatany. Avy eo ny masony nivandravandra nampatahotra be. Ah, se. Tsy mantsy ry sedera. Lasa aloha loatra kosa ianao e. Mbola ito anie aho e. An? Fa, fa. Tsy vavava Sedera. Io, io anjoron-drindrina io, Sedera. Tena, tena Sedera io. Tsy, tsy manofy aho fa tena izy io. Ohatry ny hoe mitomany nefa aa Sedera a, aza vandravandràna be ohatr'izao aho fa matahotra anao. Nahoana ianao no matahotra ny Ray e? Fokofoko mitomany izy dia avy eo mihomehy indray. Oay, lasa aiza? Nanjavona. Ravaka. Oay, misy nizafy ny tarehako. Aa, ndehana ianao mandeha any Sedera a! Aza manelingelina aty intsony fa efa maty ange ianao e! Ravaka. Mbay hoa! Mbay! Aa, aza, aza safosafoinao ny tratrako, ny voloko. Mbay hoa! Sintoniny niala teto ambony fandriana mihitsy ny lamba norakofako. Izy nefa tsy hita maso intsony. Mitady angaha ianao? Ah, mbay! Aza safosafoinao ny fehako. Miala! Hay, sofiko! Aza ampijaliana moa aho Sedera a! Mifona ahy e! Ianao ange no miantso ahy foana isak'alina e! Nahoana no matahotra indray rehefa tonga aho? Ah! Tsy mila anao intsony aho fa andehana mandeha any. Oay, toa mitomany indray. Dia, dia io, io, io mipetraka eo an-tongom-pandriana io. Aza mitomany ohatran'io moa Sedera a. Tsy zakako ny mahita anao ohatr'izao. Hitanao izany e? Ah, aza manatona ahy. Aza manatona aho ah! Sedera ah! Neny ah! Grave be koa ity ataon-dry ity ry piso kely ka! Sa moa boay kely? Ah, tsy haiko. Fofon-kanina tsara be izany ve rangahy dia tsy tian-dry? Ah, dia ahoana izany no atao? Hihinana eny an-dalana indray izany tsika mianaka? Maditra le zaza an'i maman ty ka. Nefa tia maman be mihitsy moa ô. Karakarain'i maman tsara zao ndry dia ataon'i maman tafita be amin'ny fiainana. Olona andeha hiasa dia ilaozana mivoretaka miteny irery ato amin'ny toilette ato? Tin! Io koa dia tohofana. Mitohaka maninona koa ary fa avy nandoa aho. Ny fofon-kanina ataon'i Neny ihany no mahatonga an'izao. Shh! Mitsangàna teo dia lasa ny hanina hohanina fa tara. Ntsa! Efa hita fa tsy zakanay mianaka ka hohanina ahoana ary? Ary azafady Neny fa tsy eny an-dalana aho mitady izay sakafo mety aminay. Hum! Ataovy foana e! Ahasalama an'io zaza io mantsy izany. Ka tsy zakako hoa ny sakafo ataon'i Neny. Fitsinjovako azy mba tsy ho noana sy ho salama tsara mihitsy no itadiavako sakafo izay mety aminy. Hum! Dia ariana fotsiny izany ilay sakafonao ao? Hum! Tsy haiko izay ataon'i Neny e. Hohaniny rehefa tsy foin'i Neny ariana. Izay fa lasa aho. Hanao tsambava sy hiborosy nify vetivety aho dia any dia tsy hita fa bonjour Neny eny. Mba hanina mahasalama hoa vidiana e! Miteny aho izay a! Eny tompoko ô! Ity plus ihany ity, ie. Zay. Ouf, hita ihany ity ny farany. Ah. Tena lasa miramina be aho miasa va aleo asiana fiverana ka. Tsy te ho voaroaka ato aho. Ity angaly CDR isak'alina ity koa ange no mahatonga ny saiko tsy milamina mihitsy dia lasa tonga amin'izao e. Na ny torimasoko ara zara fa misy an ka lasa matory am-pitoerana aty am-piasana. Mila fiverana mihitsy ka. Nefa inona? Za ve hifindra trano? Hum, tsy mety izany e. Ny firesahana mazava miravaka ihany no tena vahaolana. Oay! Fa, fa toa misy mipotsitra ilay clavier anako ordi. Aa, fa, fa, fa ahoana e? Sedera, Sedera, mbola lehilahy ihany ve izao e? Namana mpamadika, namana mpamadika, namana mpamadika be dia be ny soratra eo amin'ny écran machine. Aa, tsy hijanona ato aho ka. Tsy hijanona ato mihitsy aho fa eto aho ra-tongotro ô. Tena haka permission aho dia ho any amin'ny ravaka sao dia izao fa ho faty tapaka lalan-dra eto aho farany. Misaotra anao nanaiky nivoaka sy niresaka amiko ry Ravaka. Tsy maninona na dia eto am-bavahady ohatr'izao ihany aza. Resakao resahana fa tsy manana fotoana be dia be holaniana aminao aho e. Noho ny reniko nanery ahy no mahatonga mivoaka eto fa tsy noho ny fiangavianao mihitsy anefa. Ok e. Zao Ravaka a. Tena mifona amin'ny lelam-paladia aminao aho. Amin'ny foko manontolo mihitsy fa tsy hanadala anao izany intsony aho. Izay e. Ravaka a. Ndao ho any amin'ny fasan'i Zedera isika hifona aminy. Oadray hoa rangahy ty fa mitapy sa mivadika ado. S'il te plait Ravaka a. Tsisy hoe s'il te plait s'il te plait ry anona a. Za nga no namono azy ny hoe hifona aminy. Tsy zany ka. Zavatra hafa mihitsy no ilako anao. Fa za tsy mila ny anona e! Ary lasa mandeha any. Ravaka a. Rety e! Aza tohanana rangahy ilay vavahady a! Mila anao manamarina aminy aho fa tsy misy n'inon'inona izany amintsika Ravaka a. Izay fotsiny. Mba teneninao azy koa hoe tsy nanaiky niaraka tamiko izany mihitsy ianao dia izay. Ity lehilahy ity ve misy fahavoazana sa ahoana mihitsy e? Tena ohatran'ny sady mampime no mahasorena izany ity anona. Miangavy aho Ravaka a! Tsy mety mandry am-piadanana mihitsy lery fa tonga mampatahotra foana na andro na alina anie e! Shh! Hadalana rangahy ianao dia zakao a! Ary lasa amin'izay mandeha any fa za tsy Jesosy ka hamela ny helokao. Veloma. Ravaka a! Ravaka! Nankarapo an'ilay vavahady sady nidiny avy any anatiny. Fa izy iny ve izany dia tsy mety mahazo resaka mihitsy sa izany tsy mahay manazava e? Izao na ny mody any an-trano aza lasa mampatahotra anah. Shhh! Aleo rangahy mividy toaka dia manao mamy be mialohan'ny hatory e! Amin'izay na tongavan'ny matotoa any Sedera aza tsisy pety izany. Izay mihitsy no mety fa lasa ô! Lety e! Tena mbola tsy mety mahita tory foana anefa efa tena nanao farak'izay mamo a! Rondrona be zany vavoniko zany. Tena lasa tsy lerako ty le ty e! Feno ny fandriana le aza. Maninona koa ary le toaka tsy mahay mipetraka ohatran'izao e? Oay re ty e! Inona koa izany? Tsy le fitaratra ao ambadika ao ve zany mitotona de vaky zany le aza? Oadray! Dia inona koa izany? Tena cause fa tsy le horaire indray izany manakorontana ao ambadika ao izany a! Mba marina mafy fa tsy mila hisavatra amin'ny toaka sotroiko sahady marina. Dia ahoana re ny ataoko e? Ary maninona moa raha mitsangana eto dia mivadika eo mitalaho amin'ilay rira angaha? Izay no tena mety e! Ary aleo atsangana dia ny ety ny tanana roa. Fona resy ary sedera Tsy zaka ambonalahy Efa tsy manana eritreritra na adalan'ny ravaka izany intsony alesy fa mifona Oay letsy e Shhh Hay le voaty saka tsy vanona io kay no namaky an'ilay tavoahangy toaka nisotroko teo. Dia le vera koa io vaky io. Shhh. Sikotra le ambina tsaky teo kay no saika nataony ka. Dia izany no nahavoadona an'ilay tavoahangy sy vera dia nitotona vaky. Huff. Za fotsiny saika tapaka lalan'ny rivotra tsy lera teo le aza. Ary ndraso fa io ndray ny ataoko tsaky androany fa mahasoso mihitsy. Mimi aty ty! Mivoaka ho aiza fa aty hoa ah! Tena tsy azoko fa za ary mivembena be manenjika azy. Ah. Aleo rangahy matory fa efa miraikitra be koa izany masoko izany e. Mba lasa fanalana ato amin'ny FB koa ity jiro sy rano tapaka lafo ity ka. Dia miandry tsy nisasa hono ilay sipa ka iza ny vonona haka vady azy. Gratuit tsy misy fanateram-podiondry dia savony manitra ny tapi-mason'anadahy. Ty indray hoe matotoa saika hampitahotra olona dia tapaka tampoka ilay jiro. Ilay matotoa indray no natahotra dia nangataka terina nody tany am-pasana. Lol. Otry. Fa maninona koa neny no mbola tsy matory foana nefa efa amin'ny folo sasany alina izao? Sao mety mangetaheta? Aa! Ohatran'ny hafahafa izy izany. Neny ve dia hijaikojaiko kely ohatran'izany mandeha? Sady amin'izay mamindra miaka-midina izy izany. Dia ho sanatria ka mpangalatra ve? Dia ahoana no ataoko? Ny varavaran'ny efitro nefa io misokatra midanadana be. Loza fa manantona maka aty izany famindran'olona izany. Io, io andalan-tsara io. Ny lohany fotsiny no mitazana eo amin'ny varavarana fa ny vatany tsy hita. Maizina be koa andalan-tsara dia tsy hitako tsara ny endriny. Fa, fa iza io e? An? Iza? Neny ve io e? Angaha matahotra azy ato izy? Fa, fa iza hoa io? Ceder. An? Iza? Ceder. Fa, fa Ceder. Sedera iza? Sedera e! Iny fa nipoitra tanteraka. Olona, olona feno bibikely mivoaka amin'ny masony sy ny orony ary ny vavany. Fa manofy ve ahy e? Oay, jereo ny kibony, mibotsina be. Sedera, aa, tsia, ma, matotoa, matotoa, aza manatona ahy, aza manatona ahy hoa! Aza tazonina ny tongotro! Miala! Mbandy! Mbay hoa! Aza sintomina hiala fandriana fa mbay! Mbay! Manaraka ahy ianao androany. Kay! Neny a! Neny! Vonjeo! Vonjeo fa sintomy mivoaka ny efitranoko! Vonjeo Neny fa lasany aho! Ataonao inona eto amin'ny tohatra e? Ah! Aza sintonina hilatsaka amin'ny tohatra ho aza! Miala! Diary a! Ndry ve le niantso vonjy teo e? Diary a! Diary! Aiza ndry izany e? Lasa aiza? Sedera, fantatro fa ianao indray izany manakorontana ny torimasoko izany. Fa za nefa nanao inona anao e? Sedera, tsy za ange no namono anao e. Nahoana no elingelenao sy ampitahorinao ohatr'izao isak'alina? Aza matahotra ianao fa tsy maintsy ataoko izay hampigadra an'ilay lehilahy tsisy ilana azy iny. Miandry porofo mazava fotsiny aho sisa Sedera a. Efa niaiky ny zavatra nataony tamiko izy ary efa tonga nifona tamiko indroa izay. Matokia nefa ianao aho fa tsy ataoko vita mora ny nanaovany anao. Iza no niteny taminao fa Raiana no namono ahy? An? Sedera. Fa aiza ianao izany e? Nahoana ianao no mbola miaro an'iny lehilahy iny ihany? Nahoana no tsy avelanao mandry am-piadanana? Nahoana? Hay! Sedera! Fona! Marary ny tarehako. Tiako ange ianao e! Hay! Mifona aho Sedera! Mifona aho moa e! Ao fa tsy hanelingelanao intsony ary aho e! Tsy hanontona ny anaranao intsony ary izay no tsy tianao! Nefa tsy tiako ho afa-maina koa ange ny mpamono olona Sedera e! Ravaka, tsy anjaranao izany. Sedera, izay ilay feonao tsy foiko. Sedera, aiza ianao e? Eny ary e, manaiky ny teninao aho fa aza ampitahorina intsony aho Sedera. Lasa ve? Tena lasa. Dia ahoana ny ataoko? Ho vitako ve ny hamela fotsiny amin'izao an'i Rayane? Rayane tsy vanona. Dia raha tsy izy marina dia ho iza anefa e? Allô, iza kay izao azafady? Allô, Neny Diary ihany Ravaka a! Azafady manapaka torimaso vao maraina. Ah, tsy maninona ka! Fa misy inona? Tsy izany fa nasain'i Diary hiantso anao aho fa mila anao faran'izay haingana hono izy. Rahoviana izany? Faran'izay haingana mihitsy no hitadiavany anao. Tsy izany mantsy fa aty amin'ny hopitaly lehibe izy. An? Fa hopitaly ahoana? Dia ho sanatria ka marary ve Diary e? Tena marary mafy mihitsy akia ilay zanako fa mba tongava haingana an! Tomany be foana izy ary mila mahita an-dry izao dia izao hono. Izany foana no sesiny amiko. Izany ve? Eny ary e, ho avy aho fa hiomana vetivety aloha an! Misaotra indrindra Ravaka a! Tsisy tokony hisaoranao ny amin'izany ka! Namako ange Diary e, namako be mihitsy. Oay fa mba alefaso message amiko ny efitra misy azy azafady. Ao fa alefako izao dia izao ihany. Manantena ny fahatongavanao a! Eny tompoko. Diary a! Lazao akia izay tian-dry lazaina amiko raha tena maika be a! Mila maka aina be ange hono ndry e! Jereo fa tena reraka be ny paozin-dry. Na ny tarehin-dry ary mangana be mihitsy. Efa noteneniny eny an-dry moa i Afajaza a! An? Fa afa-jaza ahoana? Diary a! Sao dia tsy fotoana tokony hiresahana an'izany izao e! Neny a! Tsy maintsy lazaiko androany daholo ny marina rehetra. Diary a! Sao dia mi-delire ary ndry dia miteniteny foana fotsiny. Ah, tena marina ka! Ny marina no lazaiko. Vavolombelona amin'izany Neny. Tena bevoka fa nalany sedera. An? Fa nalany sedera ahoana? Nenin'i Diary a! Fa inona daholo izany zavatra tenenin'i Diary izany e? Tena tsy haiko an! Na za koa aza mba gaga. Ilay hoe izy bevoka ihany no fantatro. Henoy aho dia hazava aminareo ny zava-drehetra e. Tsy te handreraka an-dry aho nefa liana be amin'ny zavatra lazain-dry koa. Ka henoy aho Roasa a. Bevoka aho tamin-dry. Tsy nety nanambady ahy nefa ny rain-janako fa ndry no nisafidiany. Manina tsara hoe ki? Sedera ve? Sedera ny rain-janak'i ndry? Aza dia miteniteny foana ry Diary a! Ok izay ka! Makà mihitsy aloha ianao aina dia rehefa salama miresaka tsara. Tsy miteniteny foana ary Neny fa izany koa no marina a! Sedera olon-tian-dravaka ihany no rain-janako. Niaraka an-tsokosoko tsy fantatr'iza n'iza izay. Rehefa niteny azy anefa fa bevokany dia sorena mafy tamiko izy. Lazainy fa tsy nahay niaro tena sy te hamandrika azy fotsiny hono aho. Ndry hono no tiany sy alainy fatifaty za. Fa naniana mihitsy no nanasa tamin'iny anniversaire-ny iny. Mody nataony fety miaraka amin'ny namana maro mba handrangitany ahy. Diary a! Aza tapahan-dry aloha ny teniko e! Efa notenenin'i Milo tamiko fa io no fotoana angatahany an-dry ho fatiny mantsy. Ny tsy fantany anefa dia efa nivoady koa fa rehefa tsy ho ahy izy dia tsy ho an-dry koa. Mazava. Izany hoe tamin-dry ilay nanolotra cadeau azy iny izany no nanararaotra nanisy poizina ny toaka nosotroiny raha azoko tsara an? Aza miteniteny foana Ravaka a! Diary ve dia hahavita an'izay any fa mirediredy fotsiny io a! Mbola tsy niverina tsara angamba ny sainy tamin'izy nianjera teo amin'ny tohatra tamin'ny alina. Neny a! Ny marina no lazaiko. Sady tsy nianjera tamin'ny tohatra izany aho fa nosintonin'ny angatr'i Sedera ho aho. Nanomboka teo ambonin'ny fandriana aho ka nosintoniny. Ary tsy namela any raha tsy afaka hatramin'ny zaza tato an-kiboko. Diary a! Fanina! Oay! Tena dorana ity! Soa ihany fa voatatiko. Dokotera a! Dokotera! Misy dorana fa vonjeo e! Lasa inona ny commande fa miandry ny resako amin'izay aho ravaka. Inona ny antony nanasanao ahy aty amina restaurant milay be ohatr'izao? Voalohany aloha dia ny fialan-tsiny nataoko be dia be Rayan a! Tena. Ah! Ok aloha ka. Efa ampy izay fialan-tsininao hatreny amin'ny tribonaly tamin'ny tapa-bolana lasa izay. Iaraha-mahalala izao fa Diary no namono an'i Sedera ary iny efa nigadra mandra-pahafatiny iny moa izy. Tapitra hatreo iny tantara iny fa ny tena niantsoanao ahy androany no tena tiako ho fantatra e! Mampimiahy koa ianao! Lela indray izany izao mody fanina. Hein? Dia ho sanatria ka le ato an'eritreritro ato efa hatramin'ny alina ve e? Sanatria avy indray e! Ah! Ataovy sérieux ravaka a! Tia ahy ihany ve ianao? Waouh! Youhou! Eh, moramora fa inona ary ity? Jereo raha tsy aty daholo ny mason'ny olona. Inona ny iraraiko an'izany fa faly aho. Shh, mba mahalala menatra hoa. Sady izany kay tsy niteny hoe tonga dia hiaraka tsika e. Aleo asiana fizahan-toetra kely aloha. Aa! Na kely na be dia faly aho e. Mbola mirevy anao foana ange aho hatramin'izao e. Na tamin'ireny film horreur niainako ireny ara vao mainka tia anao tanteraka aho ravaka. Saingy tsy nanam-pidiny fotsiny noho ny tahotra an'ilay Carla iny. Izany filazanao azy e. Marina izany e. Isehoany eo indray fa ataovy. Mts. Dia teneniko hoe hadalana ny elah ny te hampirafy any. Zaho main'ny afo natsangany. Raha za kosa aloha tsy mba hampirafy anao zany mandrapafatiko e. Zany ô! Zay ilay feon-dehilahy zay. Mba e! Atsangako ny tanako. Tsy afaka ny hanome tokana mihoatra an'izay nefa aho fa ny atao no hita e. Dia ho hitantsika eo moa izany ko. Oay, fa efa henonao moa? Hoe? Tafaresaka tamin'ny maman'i Diary aho omaly. Hum. Latsa-dranomaso mihitsy ilay ramatoa fa tsy sasatry ny mamono tena hono Diary any am-ponja any. Odry. Tonga dia afo be direct ange izany e. Sady namono olona no mbola hamono tena koa. Tsy aleo ve mba mivavaka mangata-pamelana farafalika matiny? Ka izy mbola tonga avy any CDR any ange hono no tsy zakany ka mahatonga azy manao an'izany e. Angaha? Hatrany am-ponja ve? Fa rehefa tena zohiana ange ny tantara dia CDR mihitsy koa no tena ratsy e. Asa hoe inona no mba nitiavanareo sy ny fandrombahanareo an'iny bandy iny. Maty koa ianao. Kay! Voafy mihitsy ny sandriko ravaka. Hay! Raha maty eo aho dia hein! Hanangarako koa. Tsy raharahako. Rehefa maty dia mifanao duel duel any amin'ny afobe any ianao sy Sedera. Inona ary ity ataonao ity? Rayana, mangitikitika be ka! Izao ny atao hoe voyage de noces aminy ravaka a! Atao mamy be! Tonga dia ametrahantsika tantara milay be ato amin'ity chambre ana hotel ity e! Na izany kosa aza e, tafahoatra loatra ny anao ka! Aleo tafahoatra any e! Inona ary ity? Ianao hoa! Le ity e! Tapaka koa le fatin-jiro. Izay ka! Ataovy ihany. Fa tsy mahasakana ny fifankatiavantsika ange izany malala e! Aleo koa ho maizina any fa vao maika mety amintsika izany e! Na mamelona groupe ary ry zareo dia aleo hijanona amin'izao maizina izao. Ravaka a! Ravaka! Fa toa tsy namaly intsony ndry e! Io, io Rayan a! Io, Io ambaravarana manjelatra be io. Ny inona? Oay lety e! Fa inona io? Olona, olona be kibo be. Fa tsy, tsy, tsy. Sedera. Lasa ialahy mandeha any ry Sedera a! Lasa hoa! Tsy nanao ninininona an'lah zay faly e! Aza manatona anay ry lety e! Aza manatona anay hoa! Ah ravaka fa tsy an'lah. Sedera!